RTL, Manoul Chawanao. Alors nous fivoarany tanana sonony fipartandro teraky titoerany tian kio dia atao hoe 20 isanjato ndreo mponina tompontanana sisa no monina ity fa saika zary fa vahiny avokoa ny eto amin'ity tanàna antsoina hoe antanety be tia ankehitriny tsy nahay niara-nonina teto izy ireo a raha tsy nanana ny firaisakinany ny firaisakina izay efa nahatonga ny fiorenanyity tanàna itya ary mbola mahatonga ny firaisamony ny olona maro isan-karazany a eto amin'ity toerany itya mandraka ankehitriny indramintsika ary zay firaisakina nananon'izy ireo zay a andorona ny araba ho mbampiraritsoa ho antsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny fandarana salanitra tompokolahy finaritra tompoko vavy araka ny fanampanantenainanao ho any amin'izany antanety be zantsika ho an'ny anio a ko manasantsika rehetra tsy saraka aminay hatramin'ny farany Chantonches. Yes. Aona mo lesy le fidirana fankul. Tsindrio une étoile la 100 étoile la 12 10. Te arrivo ariarany fanapirina. Tsindriko une étoile la 100 étoile la 12 10. Te inona ny tompontsoa azoko amin'izany? Zero ariarany miantso makany amin'ny France sy famili. Inona izany? Numéro n'olona telo fiantso matetika ihany. Ay, raly, fiantso te fasterako zany mbola tafiditra. Ariary raha samy Airtel, yes, amin'le oui. Deux SMS pour le prix d'un. Trois ariary l'opérateur à voisin. Fan cool. RTL. Iray amin'ireo fokontany a mandrafitra ny kommunina Anteroka ity toerana antsoina hoe antanety be ity. Raha zany hoe Anteroka izany no resahana, manana ny tantara mampiavaka azy izany toerana izany. Fa raha ny anio aloha dia nosingantsika manokana ity toerana hoe antanety be ity. Antanety be, tanàna tsy novinavinaina isy akory fahiny nefa lasa tanàna lehibe izy ankehitriny. Tsy hanao rano tikainy zingy sika fa andeha aloha fantarintsika hoe aiza ary no misy zany antanety be zany e. Raha avy any andrenivohitra zany miala ianao dia miala eo amin'ny raha mandeha santra zany mandeha atabotanàna dia miala eo Antanimena no miala dia eo tonga tia mizotra amin'iny lalam-pirenena fahaefatra iny zany dia tonga eo amin'ny kilômetatra 12 no foko misy mifokontany antanety be. Dozy menavahatra makany amin'ny aéroport zany. Tena manampy amin'ny fahafantaran'izany antanety be zany ihany koa ireo toerana manodidina azy tahaka ny merina fony sy maibahoaka. Fokontany antanety be dia ao anatin'ny kommune rural la Teroka ary fivondronana ambo distrika any Ambohidratrimo zany. Ny mamaritra ny fokontany antanety be zany dia misy fokontany maromaro mamaritra azy manodidina azy aloha ary voafaritra ao anatin'ny route ny vatony koa izy. Ny fokontany manodidina azy mamaritra azy aloha dia fokontany Mierina Fony a dia any Atsimo iny, ny fokontany Ambohidravoakony koa Atsimo Andrefana, dia ny fokontany Andrefana Maibahoaka, dia Mansona Avaratra. Zay ny fokontany mamaritra zany a, zay ny fokontany mamaritra anatanety be. Dia ny atsinana moa a lay lakana Ambobo io lay rano be io. Miteny ho azy kosa ny anaratanàna raha nahatonga ny anarana hoe antanety be. Avy amin'ny kambateny tanety sy ny lehibe izay hiafoezina hoe be nahatonga ny antanety be. Tany Avaratra Ivato tany a nononinareo mponina fahiny. Nisy anefa nidisadisa tany ka tsy maintsy natao ny fandaminana. Amintsika malagasy a mipetraka ny hoe marimaritra iraisana. Natao arak'izany ny fanarahana ka raikitra fa hifindra teto tanety be ny andaniny tamin'ireo mpifanandrina iravonany ny disadisa. Tanety be arak'izay anaran'izay a dia tsy teto tanety be a ny toerana nisy azy fa tany Avaratra Ivato tany. Dia rehefa tany izy a tamin'ny andron'ny andrenampony Merina dia nisy tsy fifankazahoana tamin'ny tanàna anankiray izay nifanakaiky tamin'ny tao ihany. Dia lasa fiadiana be, niady foana ireo ary tsy nety voalamina mihitsy. Dia ny mpanjaka andrenampony Merina hono niteny hoe mitediava toerana malalaka, tanety malalaka
ka anovantsika sa fizahana fitsapana ka izay lany dia alefa mifindrany fa izay anankiray mahazo ny tokony hijanona dia mijanona dia natao ny fitsapana tsy fitsapana hevi-bahoaka fa ohatra ny atao hoe pilofasy natao ny pilofasy a dia nitarika atanety be zay raha nsy tantarany dadabenay a eo amin'ny valopolo lahateo a ny mponina tamin'izany ny lehilahyny moa ny saina valopolo lahateo a no olona ny findra teto a tamin'izany zany hoe tany amin'ny 1750 teo angamba zay 1750 a no ny findrany teto tsy tonga ho azy ny fifindramonin'ireo mponina teto atanety be fa nisy ireo razambe nitarika hoe ty amin'izany toeran'izany tsy tonga ho azy tety ihany koa nefa ireo razambe nitarika fa nisy aloha ny fodinana ifotony melonina fantarana fa azonenana tsara ny tanety be mbola takaitra an'ireo mponina teto an-tanety be ny disadisany tranga tany amin'ny tanàna nevin'izy ireo a ka natonga ireo fiarovana amin'ny fahavalo rehetra napetraka teto amin'ity tanàna ity anisan'izany ny tambohon'ny taolo ankavitsiana sisa no ahitany izany vakoko izany a saingy ny eto an-tanety be mbola tazana mandravaka ny tanàna ny tambohon'ny taolo izay eto a zay mariako manokana hoe ho anahiko izay zanaka tanety be ray sy zanaka tanety be reny dia rehefa manao tetiarana izahay a dia tsy mihoatra eo amin'ny taranaka fahaenina izany hoe ny alohan'izay zany a dia voaporofo fa tsy teraka teto ntsony fa dadabiany dadabianay zany a no tratra ambony indrindrany dia dikan'izay zay manaporofo fa tanàna ny findra avy any avaratra nakaty dia anankaraikiny koa ho ana tanety be manokana izay toetsaina zay zay raha mahita antsika dia mahita tamboho sao moa fa vitsivitsy zany sisany tamboho afa-tsy ty eto aminay ty any sisany no hitako hoe tamboho voatahiry fa anisan'ny tanàna misy tamboho noho zay toetsaina voatahiry tao anatina ady sy tsy fifandraisana zay a dia eto anisan'ny misy tamboho raha eto toeriko angamba ataoko hoe mbola misy tamboho lava indrindra eto aminay efa tsy fantatro raha misy any amin'ny 800 metatra trany io na ohatra izany a akoatran'izany angamba dia fatsakana izay ny fandimbiasan'ny taranaka nandimby teto a izay tena mbola nisy anarany tsara mihitsy a ny anankiray ilay atao hoe akararana izay izany hoe ny rano anatiny a rano fitsitra dia tatazana zany izay no atao hoe akararana dia ny anankiray a akanovo ny akanovo moa zany a rano tovozina tovozina ao anaty anatina double izy a dia rano tovozina fa tsy ilay akararana loatrany zay ny tantaran'ireo fatsakana anankiroa zay ny velomana nandritry ny taona maro teto mbola ao anatin'izay takaitra napetraky ny disadisy zay ihany ko alohabe amin'ny ariva dia efa mangina ny tanàna raha fandriam-pahalemana ty zany anisan'ny hoe mahafinaritra ah eto tanàna eto a rehefa midy teto tanety be ianao ka mivalo ariva dia ery aloha ery fotsiny misy bara misokatra fa ny olona eto zany a dia matory aloha be daholy tamin'izay mbola kely a tena amidimy sasany zay dia efa maniditrano any trano daholy tsy de efa hitanao ary raha zao anao mandalo eto a misinga ianareo mandalo eo amin'ny fito sasany amin'ny valo ariva raha tsy efa mikatona dolidoly reo pisy rehetra etreo matory aloha be a mikatona aloha be daholy zany ny olona tsy fantatrona hoe sécurité ve asa mety ho zay ray fa mety ho raikiny koa fa toetra ny ainana teto mihitsy a tsy de milalao ariva loatra ny tokontany a fa arivariva dia efa mody daholo manakatotra ao nahaliana ireo vazaha tonga teto tanety be nametrahan'izy ireo orinasa maro a teto amin'ity toeranyity nisy amin'ireo fotodrafitrasa mitsanganyireo a no mbola lovain'ny fanjakana hatramin'izao raha vao tonga teto moa zany a ny voazanaka i madagasikara dia anisan'ny nanitona ny mpanjana tany zany faritra tanety be ary dia satria tanàna kelikely any zay ny tena teto fa saiky tanàna malalaka be izy tamin'izany a nalai ny tafika frantsay ny tsy fantatro misy firektara iny a nalain'ny mena ny posta service posta zany poste télécommunication a ny faritra anankiray a naseki de ny asekina koa naka ny anaka asa tsy fantatro 2 hectare eo ny anaka 3 hectare ny ny asekina nyny tafika frantsay efa misy 14 hectare ny imposta 12 hectare ny club nautique 2 hectare eo dikan'izany zany a rehefa mijery ny tanàna tanety be ianao raha jerena eny ambony roplanina dia lasa kely sisa any tena faritra nytoeran'ny olona fa saika lasan'ireo
faritan'ny frantsay izy tamin'izany fotoana izany zany nisy bazy tafika frantsay mihitsy ny teto amin'ny resaka télécommunication ny fandraisany a amin'ny any ivelany a dia teto napetrany rehefa avy eo moa izany no lasa ny frantsay a dia lasa nitafika malagasy a dia nefa raha ny izany moa io lasa hôtely be io. Misa fito arivo ny mponina eto an-tanety be amin'izao fotoana izao. Fambolina sy asa tanana ny tena antom-piveromana nendo an'ny mponina teto. Rehefa nianitatra nefa ny tanàna dia nisandraka ihany koa izany antom-pivelomana izany. Ny maro ihany koa rehefa iny tonga teto 80 isanjaton'ny mponina eto amin'izao fotoana izao a dia mpiavy avokoa. Mponina eto amin'ny fokontanàna teto be izany a dia misy eo amin'ny 7000 eo. Ny antom-piveloman ireo dia nendoana voalohany indrindra aloha ny tena nendoana dia fambolena fa rehefa taty ariana moa nitatra fanotarana isan-karazany dia ao ny lasa nanao ny asa ara-panjakana, ny asa ara ohatra zany anatina orinasa, ny asa tanana toy ny zaitra sy ny rafitra fanolerana trano zany. Izay ny tena asa nindohan'ny olona teto zany. Raha tena amin'ny akapobeny zany a ny tena zanatany tena tafapetraka eto zany sisa dia eo amin'ny 20% eo, 20% ny isan'ny mponina io. Fa ny akamaroany ireo dia vahiny mpiavy tolotolo. Hita eto an-tanety be ihany koa a ny toeram-pialamboly izay fitsangatsanganana no sady fanatanterahana fampisehoana ihany koa rehefa amin'ny fotoana fialamboly toy ireny hoe alatsinain'ny paka ireny. Ao koa moa misy an'ilay fanaovam-pety izay tena atao hoe tena mampazoton'ny olona manodidina satria dia ao vao tamin'ilay de paka tao moa izany dia efa fety be mihitsy natao tao ary dia tena betsaka ny olona. Tena maro mihitsy. Tsy mitsahatra ny fivoaran'ny tanàna amin'izao fotoana izao a an-tanety be. Ilay tanàna tsy novina vinaina akory ny ofisiny tany am-piandohana nefa nanjary tanàna be izy ankehitriny. Nino izay fa dia ampy nahafantarantsika an'izany tantarana an-tanety be izany a ny nambara rehetra teo a tokotapaka vilany mitongilana izay tsy mety ho arentsika eto amin'ny manaraka. Ankoatr'izay nambara teo ary a ampy hafantarantsika izany an-tanety be izany ihany koa sy ny toerana misy azy ankehitriny a izao sary hitantsika izao tsy hanampiana ary tsy hanalana intsony fa dia atreto ny fandarantsika ho an'ny androany a mankasitraka antsika rehetra tsy nisaraka taminay hatramin'ny farany ary manome fonoantsika amin'ny herinio toy izao indray. Manapiresaka ary tompoko lahy, manapitafa tompoko vavy. Yes, yes. Ahoana moa lesy le fidirana fankol tsy ndriony étoile son étoile 12 10 dia arivo ariarin'ny fanampirina tsy ndriko ny étoile 100 étoile 12 10 dia inona ny tompontsoa azoko amin'izany 0 ariary ny miantso makany amin'ny frantsa sy familia inona izany numéron'olona telo fiantso matetika ihany ay raly fiatra de pastera ko zany mbola tafika ariary raha samertel yes amin'le oui deux sms pour le prix d'un 3 ariary n'opérateur un voisin fankol RTL RTL nanolotra ho anao teo